Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompon'izao rehetra izao. Vita. Izay indray havana ny lohatenin'ity vidéo manaraka ity. Tenin'i Jesosy Kristy teo ambony hazo fijaliana io, mialohan'ny iny nanolorana ny fanahiny, ary voasoratra any amin'ny Jaona 5:7. Asaiko ianao androany hiaraka andinika an'izany teny izany, fa teny fo io nefa tena misy lanjany. Ary raha mbola tsy niteny izany ianao hoe vita, dia androany afaka ny teny ianao aorianan'ity fampianaran'ity hoe vita tanteraka. Misy zavatra be dehibe izay tokony ho vitaina, tokony ho taperina, tokony ho lasa amin'izay eo amin'ny fiainanao, fa mbola manaranaraka anao foana ilay izy, mbola miazona anao foana ilay izy, mbola te amatotra sy anandevo anao foana ilay izy. Fa androany raha tsy tsapanao sy azonao tsara ny antony nahatonga an'i Jesosy hiteny hoe vita, dia tsy afaka hiteny koa ianao hoe vita ho an'io zavatra samihafa eo amin'ny fiainanao eo. Rehefa jerevanao io teny hoe vita io amin'ny teny grika dia hoe teleo, ary misy farafahakeliny efatra ny hevitra izay azo andraisana azy. Ny voalohany dia ny hoe voaloha, paid, izany hoe voalohan'i Jesosy Kristy teo ambony hazo fijaliana ary havana nitrosa-pahotantsika. Asa raha mba tsapanao ny asarobidina izany. Itsika olombelona rehetrarehetra io dia manota daholo amin'Andriamanitra, ary tsy misy fomba hahafahantsika mihitsy mihavana amin'Andriamanitra raha tsy halatsaka ny rahantsika, satria ny fanahy izay manota no faty, ary fahafatesana ny tambiny ota. Raha ny tena marina izany, mba hahafahana manadio antsika sy manafaka antsika, satria misy sazy izay tokony hiatra amintsika vokatry ny fahotana nataontsika, dia tokony ho halatsaka ny rahantsika. Kanefa dia Jesosy Kristy no nanao sorona ny tenany, ny solo vonantsika, nitondra ny sazy izay tokony hiatra tamin'ny tenantsika teo amin'ny tenany izy, nitondra ny kapoka izay tokony ho atao tamintsika teo amin'ny nofony izy, ary dia izy no nitondra n'izany rehetrarehetra izany voalohany tanteraka, hatramin'ny fahotana farany kely indrindra ka hatramin'ny fahotana farany lehibe indrindra. Dia vita teo ambony hazo fijaliana daholo ny fandoavana azy. Tsy ianao tsony no andeha andoha ny fahotanao, na andeha anao ezaka handoavana ny trosan'ny fahotanao eo anatrehan'Andriamanitra, fa tsisy ezaka azonao atao intsony, fa manaiky fotsiny ianao, mino fotsiny ianao manao hoe Jesosy Kristy dia maty noho ny fahotako. Dia rehefa mino an'izay ianao dia afaka tanteraka. Ary izany nambaran'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Romanina 5:1, tsy misy fanameloana ozy izy ho an'izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Tsy azo melohana intsony ianao rehefa mino fa maty ho anao teo ambony hazo fijaliana Jesosy Kristy. Ary izany zavatra izany tena mystera izany, tsy afaka ny andeha devoly manko dia manameloka antsika foana ny amin'ny lasantsika, mampatsiaro antsika ny zavatra taloha foana izy, dia te hiteny amintsika foana manao ianao anie olona ratsy, ianao anie mpanoty, ianao anie mpiatsara velatsia, tsisy ilavana anao, ianao raha tezitra aminao Andriamanitra, sosotra aminao Andriamanitra. Fa rehefa mahita an'io teny io ianao hoe vita, dia afaka hitenanao manao hoe vita tanteraka ny amin'izany. Resaka dala fotsiny izany, tsy mihaino an'izany intsony ary Satana, fa efa vita, afaka voavela tanteraka, satria izay ny dikan'io teny hoe vita io. Vitan'i Jesosy nandoa ny trosa-pahotanao, ary tsy tokony homelohana ny amin'izany intsony ianao raha ohatra ka mino ny avitra izay nataony teo ambony hazo fijaliana ho an'ny tenanao. Tena afaka hitondra fifaliana lehibe ho antsika mihitsy izany. Ny zavatra faharoa dia izao, io teny hoe vita io koa dia ny heviny faharoa koa dia ny hoe lasa, pasta. Izany hoe io hazo fijaliana io rehavana dia eo daholo no hanovan'Andriamanitra ny tantaram-piainantsika ho tonga passé, ho lasa zavatra lasa daholo. Entiny io hazo fijaliana io daholo ny zavatra rehetrarehetra izay ratsy rehetrarehetra, fahoriana rehetrarehetra, fanagejana rehetrarehetra, fahotana rehetrarehetra, tonga passé eo amin'ny hazo fijaliana izany. Ary ianao raha mino fa maty anao teo ambony hazo fijaliana Jesosy Kristy dia afaka hiainan'izany ianao. Ny ankabetsahantsika mantsy ravana dia mino fotsiny hoe maty teo ambony hazo fijaliana hono Kristy, maty ho ahy izy, fa tsy tena miaina an'ilay izy ho an'ny tenantsika isika. I Paoly dia tena niteny mihitsy any amin'ny Galatiana 2:2 manao hoe voaombo miaraka amin'ny Kristy eo ambony hazo fijaliana aho. Aza mieritreritra ianao hoe maty ho an'izao tontolo izao Jesosy, maty ho anao izy,
ary ny fahotanao mihitsy nentiny teo ambony azy fijaliana dia raiso zay iaino zay hoe manova tanteraka ny tantaram-piainako Andriamanitra efa tonga passé tonga lasa daholo zany rehetrarehetra zany fa tsy zany ntsony ankehitriny eo ianao zany no miova tanteraka mihitsy ny identité anao tonga olom-baovao ianao tonga olona voavela heloko ianao tonga olona no amarinina ianao ary zany ny zavatra tsaroantsika sy hitantsika eo amin'ny azo fijaliana manova ny tantaram-piainantsika ny azo fijaliana ary tena miteny amintsika ary havana fa nidikany hoe vita zany dia fahataperana zavatra anankiray zany dia fiovana amina tontolo vaovao ary zany mahatonga ny Korintianina 2:7 ilaza manao hoe raha misy olona ao amin'ny Kristy dia tonga olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha indreo efa tonga vaovao reo eo amin'ny azo fijaliana rery ihany no ahafahana manova ny tantaram-piainanao be dia be ny zavatra zay tsy haintsika ny manova azy fa fiteniko matetika eto amin'ity pejy ity ny hoe manatona ny azo fijaliana fa eo no anovan'Andriamanitra ny fiainantsika ray manontolo dia manontany foana tsika hoe ahoana moa zany hoe manatona ny azo fijaliana e tena tsy aizoko mihitsy hoe inona ny dikany hoe manatona ny azo fijaliana dia hoe ombo eo amin'ny azo fijaliana ny fahotanao efa miteny amintsika foana fa io no secret ny fanafahana rehetrarehetra zany hoe ianao zany dia minotsotro zao fotsiny mivavaka ianao amin'ny finoana manao hoe Andriamanitra intya manatona eto apoditry ny azo fijalianao dia mitondra ireto sy reto zavatra samihafa reto manomboka androany vita reo lasa reo tsy miaraka amiko tsony reo efa tapitra tanteraka any am'ireo satria zany mihitsy no dikany tenin' Jesosy Kristy hoe vita ary rehefa mino an'izay ianao dia amarinina amin'ny finoana ianao satria ny finoanao no ho tanteraka aminao ary ny zavatra fahatelo dia izao hoe le teny hoe vita dia averika hoe tapitra koa ny dikany zany hoe misy zavatra be deaibe tapitra tokony ho taperina eo amin'ny fiainantsika eo indrindrandrindra ravana fa ny ota ny herin'io ota io zay miazona antsika mamatotra atsika manandevo antsika mangeja atsika isan'andro ka mahatonga anao hiteny manao hoe tsy mety afaka mihitsy tsy mety tapitra mihitsy fa miverina foana le fahazaran-dratsika dia mbola tsy misy mihitsy ny fomba ahafahana manafaka atsika akoatra ny azo fijaliana fa raha nisy fomba hafa ravana ahafahana mamonjy atsika sy manala atsika amin'ny gejany fahotana dia tsy nandefa nyzany no faty teo ambony azo fijaliana mihitsy Andriamanitra fa io ihany no any lalana tokana ahazahoana manapitra tanteraka ny tantaran'ireo zavatra samihafa zay mamatopatotra anao reo ary azonao atao tsara mihitsy nyzany expérience zany raha mbola tsy niaina an'izany ianao tena manatony ianao amin'ny fotoana ny azo fijaliana aza faly fotsiny hoe za mahalala na ny devoly azy dia mahalala fa netin'ny Jesosy teo ambony azo fijaliana tao aloha mifahotan'ny olona rehetrarehetra mahalala an'izany na dia ny devoly aza na dia ny tsy mpivavaka aza mahalala an'izany fa ianao ve efa niaina an'izany efa tena tsapanao teo amin'ny fiainanao ve zany hoe tena nomboana niaraka tamin'i Jesosy teo ambony azo fijaliana tokoa le fahotako dia tapitra vita tanteraka teo dia tonga olom-baovao dia tsy niaina tamin'ilay izy intsony afaka iainanao zany expérience zany amin'ity anio ity dia afaka hitenynao manomboka androany manao hoe tsy tia halala fa ny tenin'i Jesosy hoe vita dia midika fa tapitra androany daholo ny fanangejana reo ry satana tapitra teo ambony azo fijaliana zany ary ny azo fijaliana dia tsy azo ivalozana satria sazy io sazy tsy azo ivalozana io ary rehefa tonga eo dia tsy maintsy levona tsy misy fahotana lehibe takaninona ka tsy levona ambony azo fijaliana fa raha izany dia lasa amaivanitsika ny herin'ny ranony zanak'Andriamanitra izay nalatsana tsy mba ran'olombelona io na rana biby ka hoe tsy ampy lanjana tsy ampy degré fa tena rana zanak'Andriamanitra ary zay no mahatonga ny hoe azo antoka fa manafaka ny fahotan'izao tontolo zao satria ranony zanak'Andriamanitra mihitsy raha misy ravana ny fahafatesana tena misy mystera indrindra dia ny fahafatesan'i Jesosy Kristy tsy misy fahafatesana tahaka ny azy satria fahafatesan'olombelona daholo no haitsika fa ny azy leo ny fahafatesana Andriamanitra zanak'Andriamanitra ny maty nalatsaka ny ranony zanak'Andriamanitra ary zay no mahatonga antsika afaka hiteny manao hoe tapitra hatreo ny herin'ny ota afaka hiteny ianao androany ary zavatra tsy zavatra lava be zany tsy mila procédure be zany tsy mila mandoha vola ianao tsy mandeha hitady aniza sy hitady aniza ianao fa ianao rery sy ny finoanao mandeha an'izao afatrao no dia sokafan'Andriamanitra ny sainao ahatakatra ny herin'ny azo fijaliana sy ny asarobidin'ny fanafahana zay nataon'i Jesosy ho anao teo ambonjana azo fijaliana izany manana anjara amin'izany anie ianao tena manana anjara amin'izany ianao
Ary raha mbola tsy niainanao zany dia tena matiantoka ianao hoe mivavaka foana ihany anefany tsy mbola nafahan'Andriamanitra tamin'ny zavatra izay namatotra. Za izay miresaka amintsika izao dia fataona maro na matorany satana tamin'ny zavatra maro isan-karazany fa tamin'ny fotoana nahatsapako ny heriny io azo fijaliana io. Ary tena marina ny tenin'ny Paoly manao hoe tsy mba misy ataoko rehare no ny azo fijaliana. Ny vavaka tsotra fotsiny tadidiko mihitsy vavaka ohatrany hoe 30 secondes teo raha lava indrindra hoe tompo reto ara ilay zavatra izay tena mamatotra taona maro tsy mety afaka tato amiko mihitsy. Androany reto etiko omboana eto amin'ny azo fijalianao, tena atolotro omboako miaraka aminao fa tena vita eto androany, tapitra eto androany, vita eto lasa eto reto androany, ampy reto izay vita tapitra. Vita izay vavaka izay dia somary nanontany tena kely hoe zay tokoa ve dia tena hoe ampy ve zay, fa namerina kely hoe ampy izay, tena nataoko tamin'ny finoana izay vavaka izay fa tena ampy izay. Fa tena mahagaga ary avana ny heriny izany Andriamanitra zany. Du jour au lendemain ozy ny fitenenana. Ilay zavatra izay namatotra anao sy niazona anao teo tsy nanana hoe tsy nananao vita amin'ilay izy akory ianao. Tena tsapanao hoe tsy niraika tamin'ilay izy intsony ianao. Nafahan'Andriamanitra. Ary tena marina ny tenin'i Jesosy Kristy hoe raha ny zanaka ny manafaka tena ho afaka ianao. Tena ho afaka ianao. Ary tena misy heriny raha ny zanak'Andriamanitra izay nalatsany teo ambony azo fijaliana nanapitra tanteraka ny fanangejany ota eo amin'ny fiainantsika. Voavela heloko ianao noho ny amin'izany teny hoe vita zany. Vita ny fanamelohana rehetrarehetra ary afaka itenanao manao hoe voavela heloka. Zany no antoka analantsika fahasahiana amin'ny teny manao hoe ho any an-danitra. Satria ianao mino ny asa-pamonjenanao taon'i Kristy teo ambony azo fijaliana ho an'ny tenanao, ho an'ny tenanao ary miainana izany ianao. Ento eo daholo na souvenir ratsy, na karazana famatorana, na ny dépression, na ny karazana alahelo, tahotra, fanahiny, fahazaran-dratsy samihafa izay mamatotra antsika fanahinina na inona ry havana dia tsy misy fitaovana famotehana omen'Andriamanitra antsika akoatra ny azo fijaliana ho an'ireny zavatra samihafa ireny. Ary ny dikany hoe vita io koa dia hoe tanteraka, accomplished. Izany hoe Jesosy Kristy teo ambony azo fijaliana no nanatanteraka izay rehetrarehetra voasoratra izy ny aminy nahavita ny mission izay nampanaovina azy izy. Tanterany hatramin'ny farany. Andriamanitra ny ravana rehefa miasa ka manomboka zavatra ao amintsika dia vitany hatramin'ny farany izany. Ary Jesosy Kristy rehefa tsy manao zavatra tapany izany izy da hoe manao zavatra eny an-tenatena ny dia mijanona. Fa itsika noho ny amin'ny tsy finoantsika dia miazoazo fa Andriamanitra ilay miaraka aminao dia Andriamanitra mahavita azy io. Ary vitany hatramin'ny farany mandrakariva ny zavatra izay ataony eo amin'ny fiainanao ary manana finoanany amin'izany. Vitany hatramin'ny farany ny mission izay nampanaovina azy. Tsy varimbarina izy nasondriana tamin'ny fiainana tety ambonin'ny tany fa vitany hatramin'ny farany ny asa izay nampanaovina azy dia ny ilay mahazanaka ondrin'Andriamanitra manaisotra ny fahotany izao tontolo izao azy. Fa izasy ianao koa afaka ny teneny izany ve ianao hoe vita ny mission nampanaovin'Andriamanitra. Tsy fantatro izay asa nandreketan'Andriamanitra taminao. Afaka ny teneny izany ve ianao raha tonga ny fotoana izay ialanao eto amin'ity tany ity sady hoe nenina hoe tsisy vitako mihitsy fa variana fotsiny mbola tsy tara fa mbola manana fotoana ianao zao ahafahanao manonotra zay rehetrarehetra tsy vitanao hatramin'izay. Mba afaka hiteny tahaka ny Paoly koa ianao manao hoe nahatanteraka ny fiazakazahako vita ny mission izay nampanaovin'Andriamanitra ary ho adinina ny amin'izany tsika. Ry havana amin'ity anio ity dia manasa anao aza mionona fotsiny amin'ny hoe mankalaza ny Pasika fa na ny jentilisa aza dia mankalaza ny fety io fa ianao kosa iaino efa Pasika firy izay ny nandalovanao, efa tsapanao ve hoe vita tapitra tanteraka ny fanangejana sy ny fahotana sy ny famatorana samihafa, ny fanamelohan-teny isan-karazany izay mitoetra ao anatinao. Ny ainanao ve izany sa ankalazainao fotsiny ihany? Fa amin'ity anio ity afaka ny olona afaka ianao noho ny amin'ny asa-pamonjena izay nataon'i Kristy teo ambony azo fijaliana ho anao io. Manana anjara amin'izany ianao fa ambarako ihany ny teny hoe vita dia maneho amintsika fa voaloha ny trosany fahotantsika rehetra ary tsy azo melohana ny amin'ny lasanao intsony ianao. Ny teny hoe vita dia maneho fa lasa daholo ny faharatsiana rehetrarehetra ary nanovanao tonga olom-baovao Andriamanitra. Mety ny olona no mety hanenjika anao amin'ny lasanao fa ao amin'Andriamanitra tsisy fanamelohana ho an'izay ao amin'i Kristy Jesosy. Ary tadio fa ny teny hoe vita dia midika fa tapitra treo ny herin'ny ota izay mamatotra antsika. Tapitra
afaka itenen'izany anao hoe vita tapitra tretro ny herinao ry oto miala atao anatiko amin'izay ianao potipoteny eto ambony azo fijaliana ianao fa miara-maty amin'ny Kristy eto ianao androany miara-maty ianao amin'ny Kristy eto androany ary ny farany dia izao hoe ny teny hoe vita dia midika fahatanterahana tanteraka ny mission izay nampanaovina azy tanteraka tao amin'ny olona ilay fanekena rehetra izay nambara tamin'ry Noa tamin'ry Abrahama tamin'ny Israely tanteraka tao aminy fa izy nahavita azy antsakany sy andavany dia ninona fa ny fampihavanana an'Andriamanitra sy ny olona vitany teo amin'ny tenany izany fa izasy ianao koa averika any manana mission tsika ary mbola ho avy koa ny fotoana izay hialantsika eto amin'ity tany ity fa move afaka hitenanao manao hoe vita mbola tsy tara ho an'Andriamanitra rirany ny voninahitra amen